Misy ny torohevitrin'ny mpitsabo mikasika ny fikojakojanan'ny maso na eo amin'ny zaza na eo amin'ny olon-dehibe izay mampiasa ny solosaina. Tiako ampitaina manaraka momba ny fahitan'ny zaza. Ny zaza tsinona, tsy hoe raha vao teraka akory dia tonga dia mahita be. Raha vao teraka izy dia nanitarihan'ny ray aman-dreny, le reny mitrotro azy iny ary mbola manjavozavo aminy. Fa arakaraka ny zavatra hitan'ilay zaza manodidina azy no hitombony ny fahitany iny tsikelikely. Dia rehefa tonga ny entaona amin'ny akapobeny no mahita, mahazo an'ilay fahitana ara-dalàna folo amin'ny folo ny olona anankiray. Ka raha mandritra ny ilay zaza vao teraka ka hatramin'iny taona iny no misy antony tsy ahitan'ilay zaza, ohatra izay ilay katarakta lazaina teo, ohatra tokony ianao solomaso ilay zaza fa tsy manao, dia tsy mitombo ny fahitana io zaza io. Dia rehefa tonga ny fahentonany a, satria tsy misy fampahafantarana na information tonga any amin'ny atidohany ihany. Ohatran'ireny hoe rehefa mampiasa ordinater tsika dia mampiditra information ao anatin'iny, dia iny rehefa avy eo no avoaka. Dia ohatr'izay koa io fahitana io, arakaraka izay zavatra hitan'ilay zaza, iny no information na fampahafantarana tonga any amin'ny cerveau, iny no avoakany rehefa avy eo. Fa raha ohatra ka amin'izy mandritra izay fitombony izay no tsy mahita izy fa nilay solomaso, nanjolo izy na misy antony hafa, dia tonga ny fahentonany na mihoatra kelin'izay a, raha omena ny solomasony eritreretinao hoe sahaza avy amina mesura ary izy a, tsy mahita tsony satria efa tapitra ny fitomboana tao amin'ilay a cerveau-n'ilay zaza. Dia maro zany zavatra azo resahany na ny fampiasana ordinater io ary. Ny olona tena mampiasa be ordinatera dia tokony ara-dalàna ny fipetrahany a, fa tsy hoe mitraka be izy ohatra no ambonino ny lohany indray ohatra no misy ny plasin'ilay écran, fa raha ny ara-dalàna tokony somary mijery ambany be loatra indray. Izay ny postura zany a normaly mipetraka ordinatera, raha tokony ho izy koa mba tsy tonga olana eo amin'ilay hazavana eo amin'ny écran, dia tsy ho tokony a manatrika ny varavarankely ny écran, satria ohatra eto ny écranko avy any ilay hazavana, dia manjary manimba n'ilay fijerevanao eo a. Dia nytsaratsara kokoa raha ohatra ka miambo ny varavarankely ny écran, dia avy any izany ilay olona mba tsy dia tena misy kontrasta manahirana loatra.